Iary vavaka isika rehetra. Andriamanitra tompony any an-danitra, ianao ny tompon'ny fahefana rehetra any an-danitra sy ity tany. Ianao no mampahana anay ny fiainana mandrakizay ao amin'ilay Jerosalema vaovao izay adananay rahatrizay. Tsy maintsy hompandresy anefa izahay raha te hiditra amin'izany tanana masina izany. Te hirizo amin'ny tananao mahery izahay. Ary zavelanao hijerana manodidina rehetra fa ataovy mibanjina ilay hazo fizaliana nanomezanao anay ny fiadanana. Azavelanao ho ketraka ny vahoakanao fa ianao Jesosy ny aoka hampahery isanandro ary ampanantenao azy mandrakariva amin'ny alalan'ny fanenao masina ilay fiainana mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manakery avy Nazareta, ilay tompony hery sy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, nanaovanay izany vavaka izany. Amen.
faly miarabantsika ry havana natratra izao fotoana fankalazana nisy ataona ny tombo lehibe akaramalaza izao indray ny fiadanan'ny tompo ane ho amintsika rehetra makasitraka koa ny tompona andraikitra zay nanome anay izao anjara masina izao ho aminareo ane ny fiadanana ny tenin'Andriamanitra ary ry havana izay voalahatra hotoriana amintsika amin'ity fotoana ity dia hitantsika amin'ny apokalipsy toko faharoa amby roapolo ny andiny voalohany hatramin'ny fahadimy apokalipsy toko faharoa amby roapolo ny andiny voalohany hatramin'ny fahadimy toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy naneo ahy ho ny ranomaina mangano hoany tahaka ny vato kristaly nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry teo afovoan'ny lalambeny ary teny an-danindroa amin'ny io nisy hazonaina mamoa vorombe folo samy hafa sady mamoa isam-bolana ary ny ravin'ny hazo dia ho fanasitranana ny firenena maro ary tsisy ozina intsony ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry ho eo aminy ary ny mpanompony dia hanompo azy ka hita ny tavany ary ny anarany dia ho eo amin'ny andriny ary tsy hisy alina intsony ary tsy mba mila fahazavan'ny jiro na fahazavan'ny masoandro izy fa ny Tompo Andriamanitra no manazava azy ary anjaka mandrakizay izy. Amen. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana ny tenina ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Misaotra an'Andriamanitra sika ry havana fa nomen'Andriamanitra ny bokin'ny apokalipsy tamin'ny alalan'ny Jaona mpaminany tsy apôstôly fotsiny ihany izy fa tena mpaminany lehibe an'Andriamanitra izay nanehoan'i Jesosy Kristy ny zava-miafa ny fiainana mandrakizay. Ny apokalipsy ry havana dia tsy fampitahorana, tsy zavatra tsy tokony ho vakiana fa zavatra tena ilain'ny kristianina ho fampiherezana manoloana ny ady sarotra. Nampaherezan'ny Jaona apôstôly ireo kristianina niaritra ny fanenjehana sy ny fampahoriana, niaritra ny fijaliana sy ny famonoana nataon'ny amperora romanina tamin'izany vanim-potoana izany ny apokalipsy. Fa ampaherezan'Andriamanitra antsika koa ry havana amin'izao andro farany izao izay anatrehantsika olana samihafa ny fiainana, ny adi-piainana isan'andro, ny arety mandringana izay toa mampitahotra. Ao anatin'izany no ampaherezan'Andriamanitra antsika amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra homeny Jesosy Kristy antsika izao. Ny fanevantsika moa amin'izao isan-taonan'ny tombo lehibe izao dia maneho indrindra fa izay maharesy dia hitafy ny lamba fotsy, dia ilay lamba fotsy feno fiadanana ilay mampatsiahy indrindra ilay tononkira manao hoe Jesosy Kristy Tompo no lamba hitafiantsika, izy no fahamarinantsika. Ary izany indrindra koa no ampaherezana sahady antsika ry havana amin'izao fanombohana izao tenin'Andriamanitra izao mba tsy ho ketrakintsika amin'ny ady izay lalovana. Ny tenin'Andriamanitra ry havana dia maneho indrindra ny fiavian'ilay Jerosalema vaovao izay ho an'izay rehetra mpandresy amin'ny andro farany. Tohatra ny manambary zany ry havana fa isy ny mpandresy ary isy izay ho resy amin'ny andro farany. Tsy hoe akory ny kristianina rehetrarehetra no mpandresy ary tsy hoe akory ny jentilisa rehetra no resy, fa mety ho sanatiavina amin'izany maro ny kristianina ho resy amin'ny andro farany. Tsy ahatohatra ny fakapanahy ataon'ny Satana manoloana ny adi-piainana eto amin'ity tany ity sy ny fahoriana eto amin'ity tany ity. Tsy ahatohatra ny fakapanahy sy ny fitariany ratsy eto amin'ity izao tontolo izao ity ka lasa ny roboka tany amin'ny filalan'ny fahaverezana. Amin'ny andro farany ireny olona ireny izay tsy naharitra tamin'i Jesosy Kristy Tompo, tsy naharitra ny fahoriana nialaka amin'i Jesosy Kristy Tompo, dia ireny ilay ho antsoina hoe resy. Ary ho an'izay resy ry havana tsy manana anjara ao amin'ny fiainana mandrakizay izy. Ho fafanao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarany ho nilazain'ny tenin'Andriamanitra. Tsy hisy ilay olony rano velona izay ho ampisotroana azy izay manambara fa hisy fiainana mandrakizay tsy mitsahatra ao aminy amin'izany andro farany izany. Tsy hisy ilay voa tsara ilay avy amin'ilay hazonaina izay maneho indrindra fa tsy misy fiafarana intsony izany fiadanana mandrakizay izany. Tsy ahita ny fahazavan'ny tavan'Andriamanitra izany olona izany, tsy ahita ny fiadanana ao amin'Andriamanitra izany. Ny anotazany dia ny fahamaizinany ny farimy rehetra afo, ny fijaliana mandrakizay, ny fahoriana mandrakizay. Tsy afaka hifanatry tava amin'izany Andriamanitra raisy zanaka ny fanahy masina izany izy ary tsy ahita n'izany fitsaharana izany. Ny olona izay resy ry havana
mety ho mpanompon'Andriamanitra zany, mety ho kristianina zany, dia ampatsahivona antsika androany eto ampandrenesana izao tenin'Andriamanitra izao. Fa amin'ny andro farany, amin'izay heviany Jesosy Kristy Tompo eny amin'ny rao any lanitra, dia ilay zanak'olona izay efa naminaniny Daniela mpaminany ary mbola tsindriny ny apokalipsy ihany, amin'izany andro farany zany dia hanavaka ny mpandresy sy ny resy Jesosy. Ary izay rehetra resy ry havana dia hananjarana amin'ny farimbiretrafo maharitra mandrakizay. Fa ny tenin'Andriamanitra efa miteny hoe any amin'ny fikitroanifo mandrakizay ny toerana isy ny pierina, ny mpijangajanga, ny mpamon'olona, izay rehetra mpanota tsy mety mibebaka teto amin'ity tany ity. Tsy mifidy karazan'olona izany ry havana. Mety ho zentilisa tsy mety miova makao amin'ny finoanan'i Jesosy zany. Fa mety ho kristianina koa zany izay voatarika ny fakapanahan'ny Satana nakany amin'ny lalan'ny ratsy, nahita ny raviravian'ny Satana ny zavatra zao tontolo zao sy ny mamirapiratra zao tontolo zao. Tsy mifidy karazan'olona mifanarianany amin'ny elo ry havana. Fa na dia malahelo fantatra ary Jesosy Kristy Tompo, na dia mitomany ary Jesosy amin'izany andro farany zany, ahita ny mpanompon'Andriamanitra maro hirohatra makany amin'ny elo. Inona no azo atao? Tsy ahita ny rano ny ony velona, tsy ahita ny hazonaina, tsy ahita ny fahazavan'ny tavan'Andriamanitra ho fahoriana mandrakizay no azy. Ho anao izay kristianina mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ny vanim-potoana izay lalovantsika dia vanim-potoana sarotra, vanim-potoana mampihemitra, vanim-potoana mahakivy, vanim-potoana mampite hamoy fo. Efa miaratsy zao tontolo zao, efa miasimby zao tontolo zao, ny fahotan'olombelona hevitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra zany ry havana. Efa fotoana fandinihan-tena, fotoana ny fibebahana, fandao dia tonga ny andro farany ry havana ka overany amin'ny helontsika mianakavy. Itenenan'i Jesosy amin'ny andro farany, tsy fantatro ianao na avaiza na aviaiza mialambo fa olomeloko any amin'ny farimbiretrafo ny toerana misy ianao. Sanatria ve itenenan'i Jesosy an'izany aho? Sanatria ve itenenan'i Jesosy an'izany ianao? Tsia ry havana, andehantsika hiaraka handresy ny fakapanahy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, ilay tiantsika. Fa amin'izany andro farany zany ry havana, ho an'izay mpandresy, ho an'izay niaritra fahoriana, ho an'izay niaritra ny eso ny latsa ny fanenjehana ny fijaliana teto amin'ity tany ity, dia tsy ho diso fanantenana izy. Andriamanitra tsy mba mivadika ilay mampanantena azy. Andriamanitra tia atsika no mampanantena anao. Fa raha miara-miaritra amiko ianao hoy Jesosy, dia hiarahana amboninahitra. Aseho an'Andriamanitra, aseho an'i Jesosy amin'ny alalan'i Jaona apôstôly amin'izany fahitana tsara tarehy zany, ny endriky ny fiadanana ao amin'izany Jerosalema vaovao homen'Andriamanitra atsika rehetra izay mino zany. Aseho an'i Jaona apôstôly tamin'ny alalan'izany fahitana izany, fa misy ny ony ny ranonaina mangano hoany tahaka ny vato kristaly. Misy ony ny ranonaina tsy mety ritra, izany ny zava-pisotro, tsy ny zavatry ny tany na ny rano teto amin'izao tontolo zao, na ny zava-pisotro izay mampiada na ny nofo teto amin'ity zao tontolo zao ity ntsony, kanefa hitondra fahoriana ihany ao aoriana, izy tsy izany ntsony no homena ny mino amin'izany andro farany zany. Fa ny ony ny ranonaina izay miboboka tsy mety ritra, ilay mivoaka avy amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'olona na ny zanak'ondry, tohatra mampatsiahy ilay fanahin'Andriamanitra nampidininy teto amin'ity zao tontolo zao ity, ilay mivoaka avy amin'ny ray sy ny zanaka zany ry havana, dia ilay fanahy mitondra fiainana ho an'izay rehetra mino azy. Izany no ampiadanina, izany no ampitsaharana ny fanahin'izay rehetra naharitra niaraka tamin'i Jesosy, izay rehetra niaritra fahoriana mangano hoany tahaka ny vato kristaly transparent, maneho ny fahamasinan'Andriamanitra, maneho ny fahadiovan'Andriamanitra, tsy misy fitaka, tsy misy lainga, fa mpanaitanana feno fiadanana. Izany no atolotra anao amin'ny andro farany. Eny an-daniny roa amin'ny ony, hoy ny tenin'Andriamanitra, dia misy hazonaina maro maniry ary mamovoa karazany 12 karazana, tsy mitovy amin'ny zavaboary teto amin'ity tany ity, tsy mitovy amin'ny voany hoanitsika eto amin'ity tany ity, fa ny hazo ray eto amin'ity zao tontolo zao ity dia votokana ihany no avoakany. Raha manga ohatra ny ambolenao dia manga ihany no avoakany. Fa amin'izany andro farany zany dia hisy voakarazany 12, maneho zany fa tsy misy fitsaharana ary feno dia feno ny fahombiazana, fahasoavana na fahasoavana ny ao amin'i Jesosy, ka tsy takatra ny saina ny fiadanana,
ny voan'ny fiainana izay omen'Andriamanitra izay miaona aminy amin'izany andro farany izany. Dia tsy iza izany fa izao ianao izay niaritra ny fahoriana, niaritra ny fijaliana, niaritra ny fanalam-baraka ary nanaiky tahaka ny Paoly apôstôly niaritra teto amin'izao tontolo izao ity. Ny 12 dia anondrona ny apôstôly 12 lahy, anondrona ny firenena 12 ny Israely, ny foko 12 ny Israely. Kanefa koa ankehitriny anondrona tsika izay taranaka Israely vaovao, dia izay rehetra mino azy maneran'izao tontolo izao ka niaritra fahoriana teto amin'izao tontolo izao ity. Dia isika ho anjarantsika izany, hiadana amin'izany tsika, hifaly amin'izany itsika. Tsy misy fahoriana ny dikan'izany, tsy misy fahafatesana intsony dikan'izany, fa ho fiainana mandrakizay tsy misy fihavarana. Tsy hay no manazava ny fiadanana amin'izany andro faran'izany ry havana. Ny fahoriana vetivety izay lalovantsika ety, izao fahokiviana lalovantsika amin'izao vanim-potoana sarotra hiainantsika izao, tsinitsinona izany raha hoarina ny fiadanana izay omeny Jesosy. Mahareta ao amin'i Jesosy fa izy no manome ny fitsaharana, izy no manome antsika ny fiadanana. Ary efa ambarany amin'ny tenin'Andriamanitra fa mamoravina koa, misy ravina tsara tarehy izay ravina ho fanasitranana. Tsy ilay balsamam-panasitrana tamin'ny andron'ny zanak'Israely intsony, fa ravina mitondra fanasitrana mahatra mandrakizay manambara fa tsisy aretina intsony amin'izany. Izany no fanasitran'Andriamanitra. Tsy ahita alahelo intsony ianao, tsy ahita tomany intsony mino amin'izany andro faran'izany. Izany ry havana no ampanantenana anao. Tsy lainga tsy fitaka ny tenin'Andriamanitra, fa Andriamanitra mampanantena ny zavatra tsara. Izany fanoharana rehetra izany ry havana dia hanehoana fa fiadanana ny ao amin'izany Jerosalema vaovao homen'Andriamanitra atsika izany. Aza mivariana amin'ny Jerosalema taloha, aza variana amin'izay mety ho fiadanana ty tany ty heverinao fa hifalianao, kanefa 70 taona na 80 taona mety ho latsaka izany aza eto amin'ity tany ity. Aza variana mifaly amin'izany fa heverina ilay Jerosalema vaovao izay ho avinao amin'ny andro farany. Amin'izany fotoana izany ry havana, tsy hisy intsony ozina. Eto amin'ity zao tontolo izao ity dia mizaka fahoriantsika. Mety ozina aloha ny fahotany izany, mety ho vokatra nataontsika izany, fa amin'izany fotoana izany tsy misy ozina, tsy manozina Andriamanitra. Tsy hisy fahoriana intsony amin'izany, tsy hisy fijaliana intsony amin'izany, ho fiadanana no miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Ary tsy hisy intsony koa ny alina. Mazava foana ny andro amin'izany fotoana izany, ny alina izay mariky ny fanjakano maizina. Tsy anakairy tsy anapahefana ao amin'izany Jerosalema vaovao izany intsony ny fanjakany maizina, ny fanjakany Satana, ny fanjakany devoly sy ny firongony. Tsy anakairy tsy anapahefana ao amin'izany intsony, any amin'ny farimbon-trafo ny toerana misy azy miaraka amin'izay resy rehetra. Fa ny fanjakan'Andriamanitra feno sy tanteraka no manjaka amin'izany, fiadanana tanteraka no manjaka amin'izany. Ary amin'izay fotoana izay tsy ilaina intsony ny fahazavan'ny masoandro. Tsy mila ny zavaboary teto amin'ity tany ity intsony, tsy mila ny zavaboary izay nampiasaina teto amin'ity tany tony, ty tany ity intsony tahaka no masoandro amin'izany fotoana izany. Fa ny fahazavan'ny tavan'Andriamanitra dia ampy sy feno, mihoatra be, ampy ho an'izay rehetra tonga any na firy miditra ao amin'izany fiainana mandrakizay izany. Efa niteny anie Jesosy, andeha ary amboatra fitoerana ho anareo, efa homanin'Andriamanitra atry ny ela ry havana izany Jerosalema vaovao ho antsika izany, izay azavain'ny tavan'Andriamanitra. Ifanaty tava amin'Andriamanitra ianao, ahitan'Andriamanitra isan'andro ianao. Inona tsony no mampanahy, inona no mampatahotra amintsika? Tsy ilaina tsony ny jiro fanazavana. Eto amin'ity zao tontolo izao ity dia mila jiro tsika, mila labozia tsika, mila jiro avy amin'ny herinaratra tsika mba hanazava ny tanàna sy ny tranontsika sy ny fiainantsika. Tsy ilaina tsony ny zavatra vita ny tanan'olombelona ao amin'ny fiainana mandrakizay. Izay avy amin'Andriamanitra dia efa ampy, mahazava antsika dia ny tavan'Andriamanitra mamirapiratra, feno fiadanana, feno fitsaharana. Amin'izay fotoana izay dia hiadana ianao ry havana. Tsy hisy fiafarana ny fiadanana. Matokian'i Jesosy, aza kivona ketraka amin'ity fiainana mandalo ity, aza atao mampiondrika ny fonao ny zavatra mandalo, ny fahafatesana etseroa, vao maika izany ataovy mampiakatra ny fononao ao amin'i Jesosy Kristy Tompo.
ny afatra ho anao etam-pamarana ry havana dia zao sokafon'ny baiboly fa kio ny tenin'Andriamanitra fa ao ihany na piorena ny finoanao, ao ihany ny ampatanjahany finoanao mba tsy hatonga anao horeraka rehefa variana mijery ny zavatra manodidina ianao dia reraka. Ny tenin'Andriamanitra fakina io no iainana, io no tokiana, io no manome anao ny fitsaharana mandrakizay. Dia ilay Jesosy Kristy Tompo, izy le teny velona tonga fita amin'izao tontolo izao io, izy le teny tonga nofo, ao amin'ny any no misy ny fitsaharana. Noho izany aza kivina ketraka amin'ny andro farany ianao dia ho mpandresy, ary izay maharesy dia hitafy ny lamba fotsy, izay maharesy dia hiara-onina amin'Andriamanitra ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Mahireza mahatanjah mombanao ny Tompo. Amen. Mitsangana raisoa ny fitahia ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fiombonana amin'ny fanahy masina. Amen. Vavaksika tompoko manohy ny fisaorana anao Andriamanitra rainay eo satria tena tokony hataonay zanakao ny fisaorana sy ny fankasitrahana anao noho ny amin'ny fitiavany lehibe itiavanao anay. Mindra fa ny amin'izao fotoana manokana nisy ataona ny tobo lehibe akarymalaza rehefa naorinao ho famonjena ny mino. Ankehitriny dia hiteny aminay indray ianao amin'ny alalan'ny soratra masina. Dia mitenena aminay Jehova o fa amin'ny agnaran'i Jesosy Tompo no angatahanay amin'ny mpanetretena. Amen. Hampitomboina ao aminareo rehetra ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Ny Apokalipsy toko voalohany ny andinin'ny fahasivy ka hatramin'ny faharoapolo indray no perikopa hatrehintsika izao noho ny fitiavan'Andriamanitra. Vakiko amin'ny agnaran'i Jesosy. Izaho zao na rahalahinareo sy namanareo amin'ny fahoriana sy ny fanjakana sy ny faharetana ao amin'i Jesosy tao amin'ny nosy atao hoe Patmo noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazantsarany Jesosy. Ho atsindry ny fanahy tamin'ny andro ny Tompo aho ka nahareo fe mahery teo ivoko
toy ny feon'ny tropetra nanao hoe izay zavatra hitanao dia soroaty amin'ny boky kapitondray ho any amin'ny fiangonana 7 dia ho an'ny Efesosy, Smirna, Pergamosy, Tiatira, Sardisy, Filadelfia ary Laodikia. Dia nitodika aho nizaha ilay feon'ny teny tamiko, koa rehefa nitodika aho dia nahita fanaovanjiro volamena 7, ary ny teo afovoan'ny fanaovanjiro dia nisy anankiray tahaka ny zanak'olona ny akanjo fotsy lava hatrany atongony, sady ny sikina fisikinam-bolamena teo amin'ny tratrany, ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy, dia tahaka ny oram-panala, ary ny masony tahaka ny lelafo, ary ny tongony tahaka ny varahana manganohano, ohatra ilay voadio teo amin'ny fandrendrehana iny, ary ny feony toy ny firondroan'ny ranobe. Ary nahita kitana 7 teny an-tanany ankavanana izy, ary ny tana kitana 7 teo an-tanany ankavanana izy, ary nisy sabatra maranitra 2 lela nivoaka avy teo amin'ny vavany, ary ny tarehiny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny. Ary raha nahita azy aho dia lavo ny akohoka tahaka ny maty teo amin'ny lohan'ny tongony, fa izy nanendry ahy tamin'ny tanany ankavanana ka nanao hoe, aza matahotra, izaho ny voalohany sy farany, dia ilay velona, efa maty aho, nefa indro velona mandrakizay, sady manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny fiaina tsy hita. Koa soraty izay zavatra efa hitanao, na izay zavatra kehitriny, na izay zavatra mbola ho avy, rahatr'izay, dia ny zava-miafina ny amin'ny kitana 7 izay efa hitanao teo an-tanako ankavanana, sy ny fanaovanjiro volamena 7. Ny kitana 7 dia ny anjelin'ny fiangonana 7, ary ny fanaovanjiro 7 dia ny fiangonana 7. Amen. Ray masinao, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Raha ny momba ny apokalipsy ry fiangonana malala dia be dia be izay fanambaran'ireo ray aman-dreny teo aloha, satria toroteny fahasivy izao no ny antsoan'ny tompo ahiny amin'ity fotoana manokana izay anehoan'Andriamanitra ny fitiavany antsika. Ity apokalipsy toko voalohany ka ny andinin'ny fahasivy ity dia ny fisehoan'ny voninahitry Kristy, ary izany indrindra no andeha hatretsika fiangonana amin'izao fotoa manan-daza izao, ny hanahafantsika ny Kristy manana ny voninahiny. Toy ny fanoratana tantara rehetra dia misy ireo mpandray anjara fototra amin'ireny tantara irety. Eto amin'ity apokalipsy toko voalohany ny andinin'ny fahasivy ka hatramin'ny faha-20 ity hoy aho dia ny fisehoan'ny Kristy tamin'ny Jaona apôstôly, ka Jesosy sy Jaona zany no mpandray anjara fototra eto, ka lesona avy amin'izany no andeha ho raisika. Voalohany, ny apôstôly Jaona izay nahita ny fahitana izay ambara ao amin'ny soratra masina fa tamin'ny andron'ny tompo, ary misy ireo baiboly sasany magnambara mihitsy ny hoe ny andro alahady, izay magnambara ny filazantsara hitan'ny Jaona tamin'ny fahitana no nitsindry ny fanahy masina. Ka eto Jaona dia tsy mba tahaka ny filazany tamin'ny filazantsara fahaefatra ny filazany eto, fa eto izy dia manambara izy tenany ka manao hoe izaho no amin'ny filazantsara izay ambara miariary amintsika eto. Milaza mizoro vavolombelona eto ity mpanompon'Andriamanitra ity izay mitaona antsika koa hanana amin'izay toetra izay, satria mahita ny voninahitry Kristy Jaona ka mizoro vavolombelona. Anankiray amin'izay ry havana, izay zavatra tsy tokony ho adino isika, ireo ray aman-dreny efatra, ny tobo lehibe efatra eto Madagasikara, nizoro vavolombelona noho ny antsoan'Andriamanitra azy. Fa ny anankiray isariako antsika eto dia tena tokony ho voarakitra soratra tahaka izao ataony Jaona izao ny amin'ireo ray aman-drenisika,
izay nanorenan'Andriamanitra ny tobo lehibe efatra. Zao ny neto dia milaza mazava satria ny tompo no miteny azy araka ny hitasika ao amin'ny 9:20 soratana alefana amin'ny fiangonana fa tsy hoe tenenina fotsiny mba hipetraka araka ny fahendren'ireo ray aman-drenitsika ny hoe ny soratra mipetraka fa ny teny mandalo ihany. Ka zava-dehibe amin'izao fisehoany voninahitry ny tompo amintsika fiangonana izao ny fipetrahany fijoroana ho vavolombelona. Ny tenin'Andriamanitra eto ry havana dia mahavelombolo fa mitaona antsika fiangonana ho tahaka ny Kristy zanak'Andriamanitra ary izay tokoa isika araka ny nambaran'ireo ray aman-dreny efa nifandimby teo aloha fa izay manana ny endriky Kristy dia zanak'Andriamanitra. Ka eto zaona dia manambara fa namana isika, rahalahiny isika satria zanak'Andriamanitra, zandriny Jesosy. Noho izany ry havana, eto dia manana fampianara lehibe ho asika zaona. Nenjeny amperora romanina satria mitory ny filazantsara marina ary nijoro tamin'ny tenin'Andriamanitra izay efa niantsoana sy nomena azy. Ohatsika fiangonana koa ry havana dia efa ao amintsika ny tenin'ny soratra masina fa izay rehetra teo velona araka ny fanahin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy dia ho enjehana. Ary nambarany tompo fa ho amin'ny fahoriana lehibe no hidirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka isan'ny fampianarana lehibe izay omen'Andriamanitra antsika ny amin'ity mpanompony ity tao amin'ny nosy Patmo. Tsy mety nangina fa nitory ny filazantsara. Tsy mety nangina tao anatin'ny fanenjehana mavaivay nazo ny fiangonana sy ny kristianina. Hanihery ny fitondram-panjakana tamin'izay fotoana izay nanao sesitany an'ity lehilahin'Andriamanitra ity tany amin'ny nosy kely anankiray tao Patmo. Ary tsy vitany hoe sesitany ihany fa nohazonina tao amponja mba hahafahana miaro sy hiteny ny tenin'Andriamanitra. Tsy izay anefa no niseho ry havana fa tena Jesosy zanak'Andriamanitra no niseho tamin'ny jaona. Izay miseho amin'ny fiangonana koa ankehitriny. Miseho amin'ny fiangonana ankehitriny. Tsy dia ataontsika mahagaga amin'izao fotoana izao raha nisy ny fotoana izay nikatona ny fiangonana noho ny amin'ny valana retina misy. Ka io ry havana mitaona antsika araka tsara ny tenin'Andriamanitra fa ao amin'ny lioka 2:20 ny 9:20 dia nitenenan'i Jesosy fa isy ny mosary, isy ny areti-mandringana any amin'ny tany samihafa, isy ny ororo-tany ary isy ny zava-mahatahotra eny amin'ny lanitra. Ry havana, tsy moa manambara amintsika ny fahatongavany andron'ny tompo tokoa ve izao, zavatra miatra amintsika izao, voafetra ny mahazo miditra ao amin'ny fiangonana ho 50 ihany, manao ny arotava. Izany no fandaminan'ny fitondram-panjakana eto amintsika. Fa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Exodosy 7:20 ny 5:20 dia milaza Andriamanitra fa manompoany Jehovah Andriamanitra reo dia ho tahiny ny ranonareo, ho tahiny ny haninareo ary esorina taminareo ny aretina. Izany ry havana fagnambaran'Andriamanitra amin'ny fitiavan'ny fiangonana. Ary izay no mampiteny ny fiangonana, manompoany Jehovah Andriamanitra reo, tsy hakanavaka satria Andriamanitra tsy mba miangatra, dia ho esorina amintsika ny aretina. Ndray mandeha ry havana dia misy firahalahiana maromaro izay ny resaka. Dia tsy ny miambamba ireo rahalahy izay mbola ivelan'ny fiangonana. Nitodika tamin'ny tegnanaika ny laza fa ahoana ianareo amin'ity aretin-devoly be maneran'ny tany ity. Saorana ny tompo fa nampahatsiaro ny fanahin'Andriamanitra ka nampiteniny hoe fahataterahan'ny filazantsara zao rahalahy. Satria ny tompo mihitsy no efa nagnambara fa isy ny areti-mandringana maneran'ny tany. Zava-dehibe ambaran'ny fiangonana ho reny tany ho ren-danitra fa izay manompo an'i Jehovah Andriamanitra dia ho esorin'Andriamanitra ny aretina.
ry havanao amin'ny tompo tao amin'ny jaona isika rahalahany sy namana hanana ny fahavononana dia eo agnatin'ny fanenjehana ka izoro magnatika ny fisehoan'ny voninahitry ny tompo. Ny manaraka dia amin'ity fampianaran'Andriamanitra nataony tamin'ny mpanompony dia zaonina ty zao mampanoratra antsika fiangonana Andriamanitra halefa any amin'izao tontolo zao dia ny sahan'ny fitoriana ny filazantsara sao manko ry havana hisy hevitra ny hoe ho levon'izao zava-misy izao isika fa mandalo fagnenjehana ny fiangonana mba ho hita hoe tena mpandresy. Ahoana moa no ahafantarana hoe mpandresy ry havana raha tsy misy ny zavatra natrehana ka levona teo anatrehisika izany hahamarina fa mpandresy isika. Ala hoe ry fiangonana malala ny amin'izao fampianarana mivelatra eto anatrehisika amin'izao andro manokana andro malaza ny tompo amin'isa taona ny tobo lehibe akary malaza izao mampahatsiaro atsika tsy hangina sao ny vato ny asoaso mampiteny atsika fiangonana eny azy na agny amin'ny tsesitany na agnaponja tahaka izao misy ny rahalatsika izao mitenena ihany. Anankiray izay azo soahana koa ny amin'ity soratra masina atrehisika ity dia ny endriky ny voninahitry ny tompo ny seho tamin'ity fotoany ity. Voalazany eto fa ny lohany sy ny volony dia fotsy. Io moa amin'izao fotoana izao dia andeha hiezaka mafy ny fiangonana hitory indrindra ho an'ny taranaka ankehitriny. Ataon'Andriamanitra ho maiso mavana ny volo fa ireo taranaka amin'izao ny tanora amin'izao indrindra ny agnivelan'ny fiangonana tsy ekeny zany sitrapon'Andriamanitra zany. Sitrapon'Andriamanitra ny mahamaiso volo fa tsy ekeny tanora ankehitriny zany. Mba tsy hitenenako zavatra maro hitatsika any ivelan'ny fiangonana ary indro anaovana fanairana ny tanoran'ny fiangonana mba tsy ho amin'izany fa ome voninahitra amin'ny volomaiso Andriamanitra. Eto isika rehetra dia tariny zao tenin'Andriamanitra zao fa ny tompo ny seho tamin'ny voninahiny dia manao akanjo fotsy lava, akanjo ny fahamasinana, akanjo ny mahazanak'Andriamanitra. Eto ry havana tsy amboamboari-bava fa voasoratra izany zavatra zany mba hananantsika koa. Fitafy hoentina manompo an'Andriamanitra voalaza agny amin'ny salamo fa amin'ny fiaiangona masina. Ny mahatahotra ry havana toa tsy ho mpandresy ny fiangonana amin'ny ataosika fa ny fitafy hoentina miditra aty amin'ny tempolon'Andriamanitra efa mila ho ampahatelo ny kristianina no manao fitafy tsy mba tahaka izao ambara eto amin'ny apokalipsy toko voalohany ny 17 ka hatramin'ny 17 zao fa mila hivaona ka manao fanairana antsika mba ho tena mpandresy ary mba tsy ho voavono ny anaratsika araky ny ambaran'ny faneva ny tobo lehibe akary malaza amin'izao fotoana izao. Ny manaraka ry havana iverenako kely ny amin'ny hoe ny lohany sy ny volony dia fotsy mariky ny fahamatorana sitrapon'Andriamanitra ho an'ny olona hazo taona, olona mendriky hianarany taranaka. Ny agnivelan'ny fiangonana dia mandoko volo izy fa loko hafa fa ny anairana antsika fiangonana kosa dia zao alao hipetraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny volo sy ny loha ka ny fotsy ho an'izay ampitaona. Ambara ny maromaro amin'ny soratra masina any amin'ny eo ambolana any dia miverimberina ny filazanany amin'ny volo fotsy fagnomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Mitohy ny fampianarana fa zao na raha nahita ny voninahitry ny tompo dia lavo ny akohoka teo amin'ny tongotry ny tompo tahaka ny maty. Zany manambara ry havana fa voninahitra mendrika atahorana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiangonana noho ny amin'ny mpanompony. Manao ahoana isika amin'ny fotoana ny isa-taona tahaka izao? Manao ahoana isika amin'ny andavanandrom-piainana? Fa ny tompo anie dia efa nilaza fa tsy hagnala anareo teo amin'izao tontolo izao aho fa hiaro anareo amin'ny rasy. Raha ny fahatahorantsika ny asan'Andriamanitra ry havana andeha mba handiny tegna isika
tsy teny aho rasiny amintsika mpiandry ny toby lehibe efatra isika vita batisa isika mpandray ny fanasan'ny tompo raha magnatika ny asan'Andriamanitra dia andeha ny tegna tsika asirana ho mangana indraindray ry havana te hanao ny asan'Andriamanitra dia manao sy te hanao dia mipetraka malalaka nefa nanao fagnekena teo amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo teo fiomagnana ho diakona teo amin'ny fiomagnana ho mpiandry dia misy ny fanekena zay natao kanefa moa arak'izay tokoa ve fa eto ny fampianaran'ny tompo tamin'ny jaona dia lavo ny akohoka teo amin'ny tongotry ny tompo noho ny fahatahorana ny alehibe ny voninahitr'Andriamanitra zay naseho nyity lehilahin'Andriamanitra ty manao aso avo amintsika ry havana zao teny zao andeha manaova ny asan'ny tompo amin'ny fahatahorana amin'ny fahazotoana fa isan'ny fagnenjehana anankiray zay avelantsika halalaka amintsika ny fahakamoana hiatrika ny asan'Andriamanitra mahazo laka ny fahakamoana ary mbola mahazo laka koa ny sitraponao amin'ny maha-olombelona fa eto zaona dia maneho fampianarana araka sitrapon'Andriamanitra tokony ho lavo miakohoka tahaka ny maty ary amin'izay fotoana zay ry havana dia ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy no mandray antsika amin'ny tanakavanana ka milaza aza matahotra zaho ilay voalohany sady farany dia ilay velona nefa maty velona mandrakizay sady manana ny fanalaidy ny fahafatesana sy ny fiaina tsy hita zava-dehibe zany ry havana ny fandehanana mitahotra ny sitrapon'Andriamanitra ny fandehanana araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tena zava-dehibe ho amin'ny fiainantsika zanak'Andriamanitra mijery asika Andriamanitra ary ny taonany jaona hoe soraty 9:20 zay ilazany na ny zavatra ankehitriny asehon'ny tompo na ny zavatra ho avy mba ho fiomanantsika dia indro ahariary sahady araky ny maha-apokalipsy ny hoe fagnambarana boky magnala ny sarotava ny zavatra tsy hita mba hiharihary na ny miafina ankehitriny na ny ho avy dia indro lazainy fa soraty zay zavatra hitanao zavatra ankehitriny na zay zavatra mbola ho avy rahatr'izay ka alefaso amin'ny fiangonana fito fitiavan'Andriamanitra lehibe zany ry havana tsy avelan'Andriamanitra andeha amin'ny tsy fahalalana isika fa mpanoratiny ny mpanompony ary lohany amin'izany ny soratra masina zay eo amintsika isan'andro mampanontany tegna ry havana moa ve izaho isan'ny olo afaka hiala tsininy hoe tsy mahita soratra nefa ny baiboly eo ampelantagnantsika moa ve isika misy afaka ilaza hanana fialan-tsiny anatrehan'Andriamanitra ny amin'izay fanomena antsika ny fampianarany fiangonana fampianarany toby lehibe efatra zay ao agnatin'ny fiangonana tsy tokony andosirana ny fagnenjehana raha zao fampianarana zao fa tokony hiainana amin'ny agnaran'ny tompo satria fiangonana mpandresy isika ary eto ny tompo dia magnambara amin'izao isa-taona lehibe ny toby lehibe akarimalaza zao fa tsy hamono ny anaran'ny mpandresy eo amin'ny boky ny fiainana ry havanao amin'ny tompo tsaroako ny tenin'ny ray aman-dreny filohan'ny fiangonana loteranina malagasy tamin'ity taon'ity raha nanao an'ilay fiombonam-bavaka izy efatra amin'ny rahalahy ka nanao anso avy tamintsika zanany ray mandehany hoe gatsika vahoaka an'Andriamanitra fa misokatra ny fiangonana andosiratsika fa tsy mamonjy fanompoam-piavahana isika fa raha indro mikatona ny fiangonana mitabataba sy mimenomenona toa magnometsiny an'Andriamanitra isika teny sy mba ho adiniko zay ry havana nambarany ray aman-drenintsika ankehitriny dia manao ny fitao manao atsika eo an-tanan'ny tompo amin'izao fisehoan'ny voninahitra zao ny fanaovanjiry fito eo an-tanan'ny tompo ny kitana fito zay milaza ny fandraisain'ny fiangonana ny amin'izay fanoherana ny asan'Andriamanitra mandalo fotoa sarotra isika amin'izao fotoana zao ry havana
ary tsy afa-miala fa tokony mandiny tegna ny tsirairay. Ny tegnanao aloha dinihina tsara ho amin'ny fibebahana mba ahafahana mitondra fampianarana ho amin'ny manodidina. Za ry havana dia mijoro vavolombelo aminareo fa dia sarotra na ny fitantanana ny akohonana amin'izao fa toa samy mila andeha ho azy. Kanefa tsy avelan'Andriamanitra isika manana andraikitra eo amin'ny fiangonana, isika manana andraikitra eo amin'ny toby lehibe efatra, fa tsy maintsy mitondra fampianarana araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny sokajy misy antsika avy. Zavatra anankiray mahafaly ary tena mahafaly ny fahitana ny fiombonan'ny toby lehibe efatra ao anatin'ny fiangonana. Tsy nivoaka ny fiangonana fa ao anatin'ny fiangonana. Na dia misy aza ny atao hoe indraindray hevitra kely tsy dia mitovy amin'ny isam-batan'olona, fa ny fijoroan'ny toby lehibe efatra ao amin'ny fiangonana mitaona antsika ho velona araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mampandinika ry havana fa raha tonga ny fagnambaran'ny komity ny toby lehibe Akarmalaza ny antso anay ho amin'izao toroteny fahasivy izao, dia mahavelo-panantenana ny ho fandraisentsika satria miombona ny fiangonana. Tsy variana amin'ny agnaram-piangonana itsony amin'izao andro atongava ny andro ny tompo izao, fa tena miombona arak'ilay teny hoe mba ho ray ihany izy rehetra. Hamarana zao tenin'Andriamanitra izao ry havana, dia andeha isika hijoro amin'ny toky sy ny finoana ny men'Andriamanitra antsika fiangonana, fa fiangonana mpandresy, ka tsy mba ho vonoan'Andriamanitra, tsy mba ho esorin'Andriamanitra tao amin'ny boky ny fiainana ny agnarany izay mandresy. Aza tao mahakivy fa marika ny fagnenjehana amin'ny endriny vaovao zavatra hiainana amin'izao fotoana izao. Tsy nisy ataona maromaro tamin'iny enim-bolana voalohany iny, na ny toby lehibe Soatanana, na ny toby lehibe Manolotrony miray ao amin'ny FFPM, na ny toby lehibe Akaramalaza, na ny toby lehibe Farimaina, dia nisy fandaharam-potoana maro sa tanteraka noho ny amin'ity arety mandringana. Fa zao ry havana, aza tao mahakivy andinika sy mamaky ny baiboly isika dia ny 780 miverina ao amin'ny testamenta taloha ny teny hoe arety mandringana. Ny 780 miverina. Ary voasoratra ao amin'ny testamenta taloha koa ny hoe arety mandripaka indroa miverina, zany teny zany. Tahak'izay koa ny hoe arety mandosa indroa miverina, voasoratra ao amin'ny testamenta taloha. Fa indray mandeha ihany mba hitako an'izany amin'ny testamenta taloha dia ny hoe misy aretim-be. Aty amin'ny andro ny tompo, aty amin'ny testamenta vaovao dia nambaran'ny tompo araka ny voalazako tery ambony, fa hisy ny arety mandringana any amin'ny tany samihafa. Za tsy ianao hoe fagnenjehana zany ka hampihemitra asika, fa tena fahataterahan'ny soratra masina amin'ny mahafiangonana ny fiangonana. Ary isika ny mahalala izany fa ny agnivelan'ny fiangonana dia lasa resaka mangano hano, lasa resa be samihafa, ka ny herintsika ry havana dia andao hitory sy anambara fa aza sondriana ny hoe misy zao fagnenjehana azo an'izao n'izao ka atao sakana. Fa tena hery lehibe ho asika ny fisehoan'ny voninahitry ny Kristy ambarany zao Apokalipsy toko voalohany ny 15 ka hatramin'ny 20 izao. Fisehoan'ny tompo iaho, tsy verenako zay efa voambara teo fa anjarantsika ny manohy. Ho resika eto ny tenin'Andriamanitra amin'ny fandimby, na amin'ny lahateny, na amin'ny fampianarana, na ny amin'ny toroteny tahaka izao. Ka anjaranao ny mivonona mandray, fa tsy avela mandalo ihany zay ambaran'Andriamanitra amin'ny alalan'izao isan-taona izao. Na tsy any Akarmalaza ny maro amintsika, fa aty amin'ny tempolin'Andriamanitra samy hafa, na ny atokantranonao, aza adino fa manana tanjom-pitiavana aminao Andriamanitra ny namohajany ny toby lehibe efatra ao anatin'ny fiangonana. Ry havanao amin'ny tompo, zao fisoana amboninahitra nataon'ny tompo tamin'izao, natao amin'ny nosy Patmos izao, dia aminao koa amin'ny fiainana andavanandro. Fa tsy mba misy fotoana ahafahanao milaza fa za tsy mahita ny voninahitry ny tompo. Omenanao ny fahasalamana, omenanao ny fiainana lavorary, omenanao ny fahaiza-mionona araka ny tolombavaky ny tompony hoe zay sahaza anay omeo anay. Fiainana lavorary zany ry havana,
isika fiangonana ihany no manana an'izany koa dia havaozo ny fanoloran-tegnantsika eo amin'ny fanompoanan'Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra dia mijoroa vavolombelona, manorata tantara ny amin'izay nitiavan'Andriamanitra anao ka niantsonanao isan'ny mpitory ny filazantsara, niantsonanao isan'ny mpanompo ny fiangonana. Ary ny anankiray ngeza be amin'izao andro izao, mandiny tegna dia mibebaka ny isam-batan'olona, mitaona ny ankohonanao koa hibebaka, fa tsy mifampisara, na ho lany andro ny fampizerizery, sy ho lany andro hizery ny fahorian'ny sasany, fa mijoroa tahaka an'izao no naka manoratra mba ho lova mipetraka eo amin'ny fiainana araky ny mahazanak'Andriamanitra atsika. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra zay efa azy hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Vavaka isika manoho ny fisaorana anao agnay Andriamanitra arak'izay efa ifandimbasan'ireo ray aman-dreny amin'ity fotoana ity, satria tena faly zay manana an'izao fotoana izao agnambarahanao ny fahatongavanao ry Tompo miseho amin'ny voninahitra ao voambara teto amin'ity toriteny ity. Mideranao zay Andriamanitra ô, fa tsy mamela anay ho takony ianao, manana an'izao apokalipsy izao zay manambara aminay ny zavatra ankehitriny sy ny zavatra ho avy. Dia mpitoera ty anatinay ray eo ny fahalalana tsaranao ka andehananay amin'ny tahatra sy ny ovatra, hivelomanay amin'ny fanaovana ny sitraponao. Amin'ny agnaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen.